Manomana na fatatra ny fanamariana ny fetin'ny fahaleovantena ary zareo avy eo anivon'ny folo alindahy malagasy manana fandaharam-potoana entina hiatrehana izany izy ireo. Ny misongadina ao anatin'izay aloha zany dia ny fialamboly ary misy ihany koa ireo hetsika hafa araka izao tato baovao izao. Hiavaka ny fankalazana ny fetim-pirenena amin'nyity taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo ity. Tao anatin'ny taona maro izay dia tsy nisy intsony ny kermesy ny folo alindahy malagasy dia tsy betongolo. Iverina izany ka raha pitso no isokafan'izany amin'ny fomba ofisialy izay ahitana karazam-pialamboly maro sy hetsika anamariana izany. Ho hita ao avokoa ireo karazana fialamboly maro izay nampalaza ny kermesy ny folo alindahy malagasy. Ao anatin'ny fanomanana sy ny fiatrehana izany ny folo alindahy malagasy ka androany no nametrapetrahana farany izany. Bitolakandro io dia nidina teny an-toerana ny jeneraly Ravalomanana Richard, sekretera-panjakana miadidin'ny zandarimaria izay misolo-toerana vonjimaika ny ministry ny fiarovam-pirenena. Nojereny tamin'izany ireo pitsopitsony sy ny fizotron'ny fanomanana, indrindra ny mikasika ireo tranoeva sy karazam-pialamboly. Tonga eto moa izahay ireto izany a ministry ny fiarovam-pirenenako misolo-toerana sy amin'ny sekretera-panjakana miadidin'ny zandarimaria nijery an'ity kermesy izay ataon'ny folo alindahy eto Betongolo. Efa vonona tanteraka izany ny eto ny zavatra rehetra izay atao. Efa misy na ny sakafo na ny toeram-pidiovana na ny kilalao izay ho atao dia manentana antsika rehetra izany mbola tonga eto manomboka rahapitso ariva ny fitsokafana izany matetiverina. Efa mipetrapetraka avokoa ny lamina ho an'ny kermesy ny folo alindahy malagasy. Isan'ny anamarika izany atao anatin'ny herinandro ny fisian'ireo tranoeva sy karazana kilalao samihafa. Eo ihany koa ny fampiratiana ireo fitaovan'ny tafika sy ny fisian'ny filatsahana avy eny avoana amin'ny alalan'ireo fitaovana efa natokana amin'izany. Ho an'ny fitandronan'ny filaminana eny an-toerana manokana dia hoentitra ny fanaraha-maso sy ny fisavahana, indrindra ny fampanjakana ny filaminana mandritra ireo andro isin'ny hetsika.